tonga soa daholo ny iranantsika zao dia iran'ny Bekoto efa ela ny lohateniny. Alors tonga dia tomboka intro D mineur amin'ny fiatomboany. Ok, tapy zay makany amin'ny D mineur miaraka amina basina C, tazomina le D mineur iny fa basina C. Ok, haingana be. Accord manaraka B bémol sus 2 ny fitendrena. Ok, fa en piano le izy B bémol majeur 7. Ok, mety majeur 9 fa zany zay aloha ny henoko. Ok, eo amin'ny première case. Tapy zay G mineur 7 eo amin'ny troisième case. A7. Zay, atamadrangana. Ok, treveu. Treveu A7. Dia manomboka amin'izay le hira D mineur amin'ny fiatomboany. Efa ela no niandry eo amin'ilay niandry A7. Ok, accord fetatsika. Dia rehefa eo amin'ilay hoe zao andro izao D majeur. Dia tapitra le D majeur iny F dièse mineur 7. Fa fitendrenan'ilay izy. Ok, zany somary misy hammer ake. Zay, D dia rehefa F dièse mineur 7. Dia rehefa makany E mineur. Hatr'izay aho no tsy hita fandry A7. Dia eto tsy mijanona elo amin'ilay A7 ianao. Tia A miaraka amina basina G. Tia zao le A majeur fa basina G eto amin'ny troisième case. Ok, A basina G. Dia rehefa eo fa mitalao F dièse mineur na afaka atao F dièse mineur 7 zay tianao. Tapy zay E mineur. Ok, dia rehefa eo A7 sus 4. Dia rehefa eo A7. Zay. Dia toy ny hira zava-pône ny miaina eo amin'ny zava-pône ny miaina. Ok, dia rehefa eo D miaraka amina basina F dièse. Zava-pône ny miaina G majeur. Ok, dia rehefa eo E7 mais indalana. Ok, ty D ty mahatonga anazy E7 mais indalanao raha toka A7 efa hitatsika ty tsy eo ianao. Ok, D mineur. Zay. Dia tapitra moa zay makany amin'ny couplet faharoa. Dia mahasamihafa ny couplet faharoa rehefa tonga amin'ilay D mineur iny ianao. Raha toka tsy eo ianao tapitra iny dia makany amin'ny D7 zany e. Zovino antena raha tsy eo ianao. Rehefa eo D7. Ok, ty mahatonga anazy D7. Dia makany amin'ny oatra misy tetezana kely. Ao avokoa. Ok, ao avokoa G mineur eto amin'ny troisième case. Remety ampisaraka. Tia D7 fa basina F dièse. Dia eto ao avokoa tendrena igny. Ao avokoa G7. Tia fa ty mahatonga anazy G7. Ao avokoa
tia E7 miaraka amina basina G dièse. Okay. Ity zao ny mahatonga anazy 7 E7 fa basina G dièse. Ao avao koa reo mety ampivariana A mineur 7. Okay. De reveo ny fitia D7 ny fitia. De eto G majeur 7. Okay. Jereo tsara le diagramme. De tsy mijany aloha E7 ny fitia. Okay. De tsy mijany aloha izay iombonana. Eo am'lay izay ny ombonana A mineur 7 na de makateny amin'ny D7 de reveo izay C majeur izay iombo D majeur nana. Ok. De tapy zay A7 bémol 9. Ok. Ity zao le A7 de bémol 9. Ok. Ty mahatonga anazy bémol 9 ty B bémol ty. De mahatonga anazy 7 ty G aty ty. De ny antony satria rehefa aveo miova ny verina makany amin'ny tonalité originale. Okay, zay. De zay le hira ray manontolo. Eny ary aloha fa de mazotoa e.